sy ny zavatra hoe asany sy vokatry ny fanahy. Ny asan'ny nofo raha arak'izay voalaza amin'ny Galatana toko fadimy karidiny ny fahasivy folo dia tanisainy Paoly tao daholo zavatra vokatry ny nofo zany ao amin'ny andininy fahasivy zany dia ao ny filazana ny atao hoe fifandrafiny, fifandirana, adola, fiafinafonana, fifamodanina, fisarahana, fitokoana, arak'izay voalaza ao amin'ny andininy faharoapolo zany. Eto dia voalazan'ny apôstôly fa zany ny karaza-toesitra ananantsika tsiraray avy matetika. Zavatra tsapakitsika rehefa mieritreritra toe-javatra anankiray tsika na manomana zavatra anankiray tsika. Zany ny zavatra misy ao amin'ny fomba fiainatsika na fomba fisainatsika na ny toetratsika. Fa raha miteny kosa Paoly eo an-dalina zany ny vokatry ny fanahy, fa voalaza telo izy tsy ataoko angamba fa tsy jereny boky arak'izay voalazan'ireo iny aho, fa ny vokatry ny fanahy ao an-dalina voalazan'ny apôstôly Paoly ao amin'ny andininy faharoapolo zany dia ny fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Izany zavatra mitoetra an'Andriamanitra izay tiany fanahy masina izay apetrany ao anatin'ny fotsika sy ny fanahitsika sy mba hitoerana izany toetra mahafinaritra izany iainantsika isanandro amin'ny fiainantsika ray manontolo. Ankoatran'izany ny fanahy masina dia afaka mipetraka amin'ny tsirairay avy, mitoetra any amin'ny olo izy mba ahafahany olona tsirairay avy miova toetra, miova fanahy, miova fanao, mba hafa ny fomba mifandraisany iainany amin'ny manodidina sy mpiara-pelona aminy sy anehoany ny toetrany. Izany no zavatra lehibe asehon'ny fanahy masina sy entin'ny fanahy masina ampiovantsika. Jesosy raha miteny mikiasika izany fomba fiovana izany dia mikiasika izy mila miova isika dia mila ateraka indray. Izany fiovana izany dia ifandraisana amin'ilay fahaterahanam-baovao zany. Tena ho vakitsika ny ao amin'ny Jaona toko fahatelo ka ny andininy fahatelo, Jaona toko fahatelo ka ny andininy fahatelo. Zao voasoratra: Jesosy namarika nanao tamin'ny hoe lazaika amin'n'alony marina dia marina tokoa, fa raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita fanjakan'Andriamanitra. Mbola natony Jesosy ihany izy teo amin'ny toko fahavalo ary nitsindriny ny vokatry izany fanahy masina izany ao antsika tsirairay avy raha tsy eo ilay fahateraham-baovao. Dia no jerevantsika fa satria mbola nitsindriny Jehova ihany, Jesosy ihany ilay hoe momba ny ateraky ny fanahy izany ao amin'ny andininy fahavalo. Vakitsika toizantsika ny andininy fahavalo izay manao hoe ny rivotra mitsoka amin'izay tiana ary renao feo, nefa tsy fantatrao izay iaviny na izay alehany, dia tahaka izany izay rehetra ateraky ny fanahy. Eto ny apôstôly Paoly dia milaza ny kiasika n'izany atao hoe fanan'Andriamanitra izany mba hanampy antsika mba ahafantatra izany vokatry ny fanahy masina izany, fomba fiasany ao anatintsika, ary izany fomba fiasan'ny fanahy masina izany ao anatintsika rehefa miova isika dia indraindray hitan'ny olona fa ohatrany adala, ohatrany efa misy kely angamba retoby reto na tsy fantatro, ohatrany hoe mitoerany tsy fantatro.
otrony adalàna ny sasany rehefa mahita an'le olona mahazo fiavana fa satria hita ny fiovan'le olona fiainany taloha sy taoriana rehefa nampipetraka ny fiainy teo amin'ny fanahy masina izy. Dia leo vakitsika eo amin'ny Korotianina voalohany toko faharoa, Korotianina voalohany toko faharoa ka ny andininy fa 12 ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Korotianina voalohany toko faharoa ka ny andininy fa 12 ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Fa isika tsy nandray fanahy ny tontolo izao fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika. Izany koa no lazainay tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny teny ampianarin'ny fanahy. Fa raha milaza zava-panahy amin'izay olona araky ny fanahy izahay, fa ny olona izay araky ny mofo ihany dia tsy mba mandray izay amin'ny fanahy fa fahadalàna aminy zany sady tsy azony satria araky ny fanahy no amatarana izany. Tatokio havana fa rehefa miresaka zavatra momban'ny fanahy tsika dia zavatra filosofian'olombelona na hoe fahendren'olombelona dia tsy afaky mifanaraka ny zavatra vokatry ny fanahy masina. Misy tovolahy anankiray zay raha ohatra izy raha hoe nanaraka ny sitrapo efa tokony tonga ataoko hoe acteur malaza mihitsy zay ilay zany. Kanefa nahazo ny fanahy masina izy tany amin'ny asa fanaovana araky ino zany service militaire zany tany amin'ny marine. Ary rehefa tonga tany amin'ny marine izy dia na mitreriny zany hoe miasa ny fanahy masina izany. Marina fa rehefa ho any amin'ny marine ianao tsy maintsy tovolahy matoy matanjaka azo lazaina hoe olona tena ao anatin'ny herinao ray aman-tontsy sy isan-karazana. Ary tamin'izany fahatanorany dia rehefa tany amin'ny lecambo izy no nahitany nalazan'ny fanahy masina zany. Ary fa ny zavatra mitanga taminy dia ny fomba fiainany taloha, mandeha boaty, mandeha manetsika izao fety sy fetara rehetrarehetra izao dia tsy hita teo amin'ny tony rehefa tany nanetsambo tany izy. Ary hitany mihitsy ny zavatra fiovany teo amin'ny fiainany zany. Ary rehefa nahita ihany ireo namany sy ireo mpiara-miasa aminy sy izay rehetra nafantatra azy dia tapiritsika momba ny fiainany hoe ary tena niovatafoka mihitsy zany tovolahy zany fa tsy hita teo amin'ny tsony ny zavatra fomba fiainany taloha. Ary tena ohatrany indraindray aza miandraisan'le olona azy ohatra hoe efa misy fahavoasana nefa fantatra hoe inona nahazo anazy. Zany ohatra zany ny zavatra asehony ny apôstôly Paoly. Tsy ny apôstôly Paoly ho fantatritsika fa ny olona izay teraka nanao fanoratena tan'Andriamanitra izay nateraka indray ho amin'ny olona izay mahitsy zany matetika dia tsy olona izay tsy nanao expérience momba zany dia ohatrany karazana ohatrany hoe fahadalàna no manankiany. Ny fanahy masina ry havana dia afaka manampy antsika halala zavatra tsy mety ao amintsika. Matetika olombelona atsika dia sarotra amintsika ny manaiky ny fahadisoantsika na ny adalantsika. Zany zavatra zany tsy androany any ny zavatra mipetraka zany toe-javatra zany fa tany amin'ny saibeny. Rehefa nantaniny Andriamanitra sy Adamo nanontaniany hoe fa nahoana no hoaninareo ny azo teo avoanitsara dia nahiliny tany amin'ny vadiny izy nahiliny tany amin'ny ramatoa. Tsika tsirairay avy dia manana toetra ohatran'izany matetika tsy eketsika ny zavatra tsy mety izay vitatsika sy ny fombafombatsika sy fomba ratsitsika. Ary matetika ny antony anaty izay mahatonga an'izany tsy haiketsika izany dia voalohany indrindra dia mbola titsika
ilay fahotana izay mahazakatsy ilay tsika mavita miteny ça c'est mon péché mignon na za tia mbola tsy ako vela mihitsy ny zavatra anatra zany ary tsy zakatsika mihitsy raha ohatra ka Andriamanitra no miteny antsika tsy efa ianao le afaka tsy ataonao zao zavatra tsy mety ataonao sarotra amitsika manaiky ny fampianarana sy ny fananarana ataon'Andriamanitra manarakaraka izany kotsika faharoa manarakarahanatsika dia menatrytsika mahita ny fahotatsika tsy tiatsika ho fantatry ny hafa ny zavatra fahotana vitatsika sy ny klimatsika matetika ary zany zavatra zany matetika tsy fantatritsika fa mety mitondratsika any amin'ny fahaverezana mety animba ny tokantranotsika manimba atsika eo amin'ny asatsika kanefa itsika dia manoy hatrany mamerina zany fahotatsika izany matetika le raha ohatra ny lasa ohatra ny drôpy mihitsy le izy ary ny fanaovana zany fahotana miafiny izay ataotsika zany miafiny ilatsika ny fanahin'Andriamanitra Jesosy dia teny fa ny fanahy masina dia afaka mampiaiky atsika ary mitondra atsika amin'ny fahamarinana sy ny lalana tokony ho alina zany ny masina faharay masina ao amintsika zay rehefa tsika ny eo amin'ny jaona toko fahaenina ka nindimy fahavavy jaona toko fahaenina ka nindimy fahavavy sy ny telo ambin'ny folo jaona toko fahaenina ambin'ny folo ka nindimy fahavavy sy telo ambin'ny folo zao voasoratra ary raha tonga izy dia ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fizarana fatelo ambin'ny folo fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana dia izy no hitaritarana nareo ho amin'ny marina rehetra fa tsy teny ho azy izy fa izay ho reny tolazaina avokoa ary ny zavatra ho avy aza dia ambarana nareo tanteraka antsika izany mety atsitsika mba vonona andray izany fanahy masina izany ary izany fanahy masina izany ny zavatra fahamarinana hoentiny eo amintsika dia mba ahafahantsika manala reo fahotana reo toetra ratsitsika ary izay mety mitsika sy mihinana moramora ao anatintsika zany asa fanahy masina zany dia afaka manampy ary izy mitondra marina eo amintsika mba ahafahantsika ity ieno azy isanandro asa raha tsitsika andrayan'izany fiovana ao anatintsika izany raha vonona andrayan'izany tsika za dia araky ny voalaza teo tamin'ny antsoamaraina teo fitanao mankataka an'izany fiovana izany raha sitaka ao sitaka tsirairay azy raha sitaka ao zany tsy sarotra mihitsy ny fomba angatahana an'izany fa raha ohatra tsika mangataka amin'Andriamanitra tsotra fotsiny eo Andriamanitra ny fanahinao masina ary hovay aho mba isaina sy anao fiatsika madio amin'Andriamanitra tahaka ny itovolahy zay lazaiko teo zay matyloateo ny anarany zany deoan'ny dahoako ny olona nahita anazy zany rehefa nitapitsy nahita ny fiovany tapoka dia tapoka mihitsy dia ohatran'ny zavatra karazana ohatra hoe misy fahavoazana tsika karadalàna hoe mahazo mitelo amin'ity olona ity fa raha ohatra ka ditsika ny mangataka isanandro isan'ora ny fiovatsika dia ho ataon'ny fanahy masina izany zay ny faniritsika sy ny faniriko ho atsika menakary mba samy andray fanahy masintsika mba ampiovatsika sy anovatsika tanteraka amin'ny rehefa nandy amin'ny Jesosy Kristy zay rahalanitra tsy hoe amen.
Fali